ho avy ny tompo. Ho avy ny tompo andray ny olony ety, ho avy ny tompo tsy andriky oery. Dia falindray mandroso atokatranonao ny tenako amin'izao maraina mahafinaritra izao a. Misaotra an'Andriamanitra mandrakarivintsika mbola nomeny tombonandro ahafahana mifampizarany amin'ny tenin'Andriamanitra indrindra tononika eo amin'ny tokantrano izay mampandroso ny tenako amin'izao fotoan'izao ny fiadanan'ny tompo. Vavaka isika. Tompo dia misaotra anao izay mbola nomenao tombonandro havelomana. Misaotra ny amin'ity andro ity fa tsara ity andro ity satria avy aminao ilay tsara sady mpanao ny tsara. Dia mametraka eo ambany taritaranao fanahy masina izao fotoana izao dia fanahy miomana hatrany hatrany ny amin'ny fihevinao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Mbola ao anatin'ny firesahana ny vanim-potoana ny fahoriam-bentsika amin'izao fotoana izao, lavalava ihany mantsy ny zavatra mitranga ao anatin'ny tiantsona hoe fahoriam-be ity. Fa somary amerina kely aho zany ito hoe inona moa zany ny zavatra efa nambarako taminao tamin'ny heriny. Dia nambarako tsara zany ary tiako averimberina eto hoe tsara zay tsy andoia hoe misy milaza, misy fampianarana manitrikitrika fa andary zay satria hoe misy milaza, misy fampianarana manitrikitrika fa andalo fahoriam-be eto ambonin'ny tany ny fiangonana. Jesosy ho avy aka ny fofombadiny ho any amin'ny fampakaram-badiny zanak'ondry ary ho avy izy hitsara izao tontolo izao ao anaty fahoriam-be. Zany ny zavatra andrasany izao tontolo izao, andrasan'ny fiangonana sy andrasany izao tontolo izao. Izao tontolo izao nge tsy mahalala an'izany zavatra ambarako aminao zany fa ianao no natao hahalala ny zavatra hitranga eto amin'izao tontolo izao. Dia ambarako aminao zany mba ho fantatrao mba hahafanao miomana, hahafanao miambina ny amin'ny zavatra ho avy. Nambarako teto tokoa le hoe tsisy ny deuxième session. Inona moa no tiako ambara amin'le hoe tsisy deuxième session? Zany hoe rehefa tsy lasa amin'ny fitsanganana voalohany ianao dia aza manantena famonjena intsony, fa tsy hevitra intsony zany. Satria hoe misy olona mieritreritra hoe rehefa tonga ny fahoriam-be dia ao izy hoe hibebaka, ao izy hoe tena ezaka amin'izay ahako tsy hanaiky ny bibidia, tsy handray ny mariky ny bibidia, tsy hankohoka eo anatria ansaron'ny bibidia. Tsy ho vitanao intsony zany re kristianina avako rehefa tonga izay fotoana izay. Misy tenin'Andriamanitra ato amin'ny Tesalonianina faharoa, toko faharoa, andininy faha 1 sy ny faha 12. Vakiko aminao ilay teny. Koa izany no ampanateran'Andriamanitra fiasany fahadiso-kevitra aminy inony lainga mba ho elohena avokoa izay rehetra tsy nino ny marina fa nankasitraka ny tsy marina. Zany ny zavatra misy an'ity hoe andefasan'Andriamanitra ny fiasany fahadiso-kevitra inona lainga. Izay olona rehetra velona ao anatin'ny fahoriam-be zany, na kristiana io na tsy kristianina, dia inona lainga ny antikrista. Izy mpandainga zavatra rehetra ataony eto amin'izany fotoana izany dia lainga avokoa araka ny tenin'Andriamanitra hoe ny fiavian'ilay iny dia tonga amin'ny famantarana sy fahagagana mandainga rehetra. Tsy maintsy inona laingany ianao fa tsy afaka hanohatra mihitsy ianao eto satria izy no manjaka eto amin'izany fotoana izany. Fanamamitaka no manjaka eto satria ianao efa tsy nino, ianao efa tsy niomana ianao dia zany ny zavatra tsy maintsy miandry ianao amin'izany vanim-potoana izany. Zava-doza mihitsy zany ry havana hoe aza mieritreritra ianao hoe ho tafavoaka ao anatin'ny fahoriam-be ahako fa tsy tafavoaka ao ianao. Amin'izany fotoana izany amin'ny teny frantsay misy régime dictatorial nitondran'ny antikristy na le antsoina hoe bibidia an'izao tontolo izao. Ary ny tenin'Andriamanitra efa manambara hoe izay rehetra velona amin'izany fotoana izany dia sina mandray ny mariky ny bibidia. Ilay mariky ny anarany, isan'ny anarany ilay 666 io. Misy
famantarana mihitsy zany ataony aminao zany hoe raisina eo amin'ny tanana kavanana sy eo amin'ny andro ny mariky ny bibidia ary ny olona rehetra tsy maintsy miondrika eo anatrehany ny ansary ny bibidia ka rehefa miondrika aminy ianao dia izy zany no Andriamanitra ary io no Andriamanitra zao tontolo zao hitondro zao tontolo zao ao anatin'ny fitotoana ka noho izany dia zao miomana ny tena zavatra lehibe ry kristianina avana hoe famantarana sy fahagagana mandainga ny zavatra ho aseho ny antikristy amin'ny olona eto mba hahatonga ny olona ho resy lahatra hoe ity ny Kristy, ity ny Mesia. Ary zany koa no mba tiako mba anentanana anao ry havanazy mba zatra mitady fahagagana foana. Amin'izao fotoana izao dia zany hiazaka zany olona hoe aiza misy fahagagana, aiza misy manao fahagagana, tandremo tsara. Fa rehefa zatra an'izany ao dia rehefa tena tonga ilay famantarana sy fahagagana mandainga dia ho tratra koa ianao. Finoana no andehanana fa tsy fahitana hoy ny voalazan'ny tenany Ambanitra. Nambaraka ihany koa fa nisy olona marobe tsy tambo isaina amin'izany fotoana izany efa hitan'ny Jaona mialoha izy io ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy eo hoe avaiza ireto olona marobe tsy tapesipesena miakanjo fotsy lava ireto ary ny fitafiny nosasany sy nofitsiny tamin'ny rà ny zanak'ondry. Dia hoy izy ny anjely hoe ireo no avy amin'ny fahoriana lehibe. Reto olona ireto zany vovonjy izy tao anaty fahoriam-be fa tsy isan'ny fiangonana ireo satria ny fiangonana efa lasa. Fa tonga taty aorianan'ny fiangonana reto olona ireto fa vovonjy reto olona ireto. Ohatran'ny hoe mbola nisy famindram-pon'Andriamanitra ihany zany ao anatin'ny fahoriam-be. Fa ireto olona ireto olona tsy mbola nandre ny filazantsara hatramin'ny nataniny tany. Zany hoe nandritra anaty ato tanin'ny fiangonana izay nanao ny fitoriana filazantsara ny évangélisation mondiale araka ny tenin'ny Tompo hoe mandehanaka mitoriny filazantsara ho an'ny olombelona rehetra ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Izay dia teny nomena ny fiangonana izay talohan'ny akarana any an-danitra. Ny fiangonana no manao ny évangélisation mondiale tao anatin'ny 2 arivo-taona. Tampotra ny vanim-potoana ny fiangonana dia lasa ny fiangonana. Dikan'izany tsy vita ny évangélisation mondiale mbola betsaka zany ny fokom-pirenena maneran'izao tontolo izao any ambany vohatra rehetra any mbola tsy nandre ny filazantsara, mbola tsy tratra ny filazantsara. Fa ho ia hoe rehefa feno fotsiny isan'ny fiangonana dia lasa ny fiangonana. Dia nisy olona marobe tsy mbola nandre ny filazantsara. Dia ny aina tao anatin'ny fahoriam-be izy ireo. Dia eo zany ny fanontaniana izay mipetraka hoe ahoana ary ny fomba nandrenesan'ny reto olona reto ny filazantsara ka nahatonga azy hibebaka tsy nandray ny mariky ny bibidia, tsy niankohoka teo anatrehany bibidia. Ahoana no nahatonga an'izany? Fa ireo olon'ireo voavonjy satria nitsangana teo anoloan'ny seza fiandrianana n'Andriamanitra, teo anoloan'ny seza fiandrianana ny zanak'ondry izy ary ny akanjo fotsy lava. Voavonjy ireo. Hita vao marika tsara tamin'ny efa nambarako le hoe ny fitafiny dia nosasany sy nofitsiny tamin'ny rà ny zanak'ondry. Ahoana ny nahatonga izany zavatra izany? Tena tsy takatra ny saina mihitsy fa zay moa le famindram-pon'Andriamanitra zay zavatra izay. Dia rehefa jerevantsika zany zay ambarany tenin'Andriamanitra ao amin'ny Apokalipsy 4:4-5 mamaly izay fanontaniana napetraka hoe ahoana ny fomba nandrenesan'ny reto olona reto ny filazantsara sy ny mpitoro filazantsara efa lasa ny an-danitra. Fiangonana izay mpitoro filazantsara efa lasa ny an-danitra. Dia ahoana ny nandrenesan'ny reto ny filazantsara ka nafahany naka fanapahan-kevitra tsy handray ny mariky ny bibidia, tsy niankohoka teo anatrehany bibidia. Hoy izy ny Apokalipsy 4:5 ary hitako fa indro nisy anjely raiky koa nanidina teo afovoan'ny lanitra, nanana filazantsara mandrakizay ho toriana amin'izay monina ambonin'ny tany sy amin'ny firenena sy ny fokom-pirenena sy ny samihafa fiteny ary ny olona rehetra. Io le valiny io. Nisy anjely nitondra ny atao hoe filazantsara mandrakizay. Hafa le filazantsara nitorian'ny fiangonana tety tao anatin'ny 2 arivo-taona, fity zany tena filazantsara spesial, atao hoe filazantsara mandrakizay.
dia ireo tsara hoe taiza no toriny io filazantsara io tany ny firenena sy ny foko-pirenena sy ny samihafa fiteny ary ny olona rehetra zay mbola tavela eto ambonin'ny tany zany mbola tsy nandreny filazantsara. Eto zany le ametrahako tsara le hoe ianao zao raha sendra atao hoe tsy lasa efa nandre ianao ao anatin'ny vanim-potoana ny fiangonana tao anatin'ny fotoana ny itoriana ny filazantsara efa nandre ianao fa tsy lasa satria tsy niambona ohatra ny Virgine Dimedala dia tsy ianao intsony tsy ho anao intsony ty filazantsara mandrakizay ty fa ho an'izay mbola tsy nandre le filazantsara mandrakizay ianao efa nandre nefa tsy lasa ianao dia aza mieritreritra hoe rehefa andrea dia hoe ino ny filazantsara io dia amin'izay ho afaka dia hoe mba ho tafavoaka ihany koa tahaka ny olona marobe mbola tsy nandre reto. Ary havana mila miambona mila mitandrina ianao aza mamita teny ianao fa tsisy hevitra intsony amin'izany fotoana izany zay le hoe nananterin'Andriamanitra ny fiasany ny fahadisoan-kevitra inony lainga izy tsisy hevitra intsony amin'izany fotoana izany. Eto ambonin'ny tany amin'izany fotoana izany dia fanamamitaka ny miasa eto ary zavatra rehetra mitrangy eto zany zavatra diabolika daholy fa tsisy avy amin'Andriamanitra intsony satria ny fiangonana efa tsy intsony fanamasina koa miara-miala amin'ny fiangonana eto satria ny fiangonana sy ny fanamasina dia miaraka foana. Zao vanim-potoana misy antsika izao no antsoina hoe vanim-potoana ny fiangonana mbola eto ny fiangonana zao zao koa no antsoina hoe vanim-potoana ny fanahy masina. Ny fanahy masina dia miaina ao anatin'ny fiangonana ary ny fanahy masina no nanangana ny fiangonana rehefa tonga ny fanahy masina 2 arivo taona laza dia teraka ny fiangonana tany Jerosalema ary miaraka foana ny fiangonana sy ny fanahy masina ka rehefa tonga ny fotoana hoe lasa ny fiangonana dia lasa miaraka aminy koa ny fanahy masina satria ny fanahy masina tsy aiza fa ao anatin'ny fiangonana izy tonga dia miara-miala. Dika zany tsy misy fanahy masina intsony eto ambonin'ny tany zany tsisy mpitoro filazantsara intsony fa ty zavatra manokana mihitsy tsy le hoe filazantsara mandrakizay ty izay notoriny ny anjely tamin'izany fotoana izany ao amin'ny Apokalipsy 4:17 andiny tsororamasina anankiray koa ty manarakaraka an'le teo zao le filazantsara notoriny ny anjely matahoran'Andriamanitra ka omeo voninahitra izy fa tonga ny andro fitsarany ary miankohofa eo an'ilay nanao ny lanitra sy ny tany ary ny ranomasina sy ny loharano. Zay le mesazy zay jerenao tsara matahoran'Andriamanitra ahoana ny ahoana le fatahoran'Andriamanitra omeo voninahitra izy ahoana ny fomba nomezana voninahitra n'Andriamanitra miankohofa ozy eo anoloany izay nanao ny lanitra sy ny tany. Izy moa nanao ny lanitra sy ny tany Jehovah Andriamanitra na Jesosy Kristy tompo izy nanao ny ranomasina izy nanao ny loharano izy nanao ny zavatra rehetra io Andriamanitra io tokony ankohofana fa tsy ny bibidia tsy ny antikrista satria amin'izany fotoana izany ny bibidia no mitondra n'izao tontolo izao ary io bibidia io dia tena manome baiko mihitsy ny olombelona rehetra velona amin'izany fotoana tsy maintsy miankohoka eo anatrehany satria izy no Andriamanitra. Dia ampandraisina ho ihany mariky ny bibidia eo amin'ny androny sy eo amin'ny tanana ankavanana ny olona amin'izany fotoana izany. Ny raisin'ireo olona marobe reto zany ilay zay mesazy zay toro-teny zay ny raisiny zay dia nampiariny dia raisiko ihany le teny toyany Apokalipsy 4:7 zao ny voalazany teny ary nisy iray koa dia anjely fahatelo nanaraka ireny ka nanao tamin'ny feo mahery hoe raha misy miankohoka eo anoloan'ny bibidia sy ny sariny ka mandray ny marika eo amin'ny andriny na amin'ny tanany eo amin'ny andininy 10 ny Apokalipsy 4:7 ny toyany dia izy zany olona zany no isotro i divay ny fahatezeran'Andriamanitra izay nahidina tao amin'ny kapoaka ny fahatezerany tsy miaroaro zavatra fa tena pura mihitsy zany tsy miaroaro sady ampijaliana amin'ny afo sy solofara
eo anatrehan'ny anjely masina sy eo anatrehan'ny zanak'ondry izy zany ny zavatra anjony olona zay mikohoka eo anoloan'ny bibidia mandray ny mariky ny bibidia ary amin'izany fotoana zany ny olona rehetrarehetra velona eto ambony tany tsy maintsy mandray an'izany hoy ave zay mieritreritra ianao hoe za tsy andray tsy possible tsony zany hoe za tsy andray za tsy mikohoaka satria rehefa tao am'izany ao dia tsy maintsy vonoana ianao maty martiora ianao am'izany fotoana zany vonoana tsy problème biby mihitsy mamono olona am'izany fotoana zany sa izy tsy moa tsy avy raha tsy amono andrava zany ny asan'ny bibidia satria satana mihitsy eo anatin'ity bibidia ity ty bibidia ty mantsy olona ity super homme ity lui antikrista io olona io olo oatra antsika ihany io fa satana no ao anatin'ny olo io manetsika azy ohatrany hoe saribakolo reny ary zany zavatra hitranga hito amin'izao tontolo zao dia jereonao tsara le nandraisany reto olona mbola tsy nandreny filazany tsara reto hatramin'izay ny ainana fa teto izy vao nandray fa tena niainony lay fitoriana zay nataon'ny anjely dia tsy niankohoka teo amin'ny anoloan'ny bibidia izy tsy nandray ny marika teo amin'ny androna teo amin'ny tanany ankavanana izy le marika 666 dikan'izany reto olony reto dia novonoany bibidia maty martiora ireto tao anaty fahorimbery olon'ireo satria ny fanahin'reto olony reto no efa hitany jaona tamin'izany fotoana zany tany an-danitra efa hitany mialoha ireo hoe ireo olon'ireo izy ireo ny avy amin'ny fahorimbe ary ny akanjony nofitsinso nosasany tamin'ny raha ny zanak'ondro efa hitany tamin'izany fotoana zany reo olon'ireo dia hitanao amin'izany le hoe tonga dia nanaiky le filazany tsara ny famonjena dia zay no natonga azy hoe nosasany tamin'ny raha ny zanak'ondry ny akanjony dia nitsangana teo an'lohan'ny seza fiandrianany zanak'ondry izy tany an-danitra zany hoy aho hoe reto olony reto tsy isan'ny fiangonany reto mbola hitantsika tsara le hoe rehefa any amin'ny fampakarambadiny zanak'ondry misy ny tena hoe ho ampakarina ho vadiny zanak'ondry fa misy ny invité any an-danitra any ray andro any ohatrany fampakaram-bady rehetrarehetra io mbola ho hitantsika izany aoriana kely ka hoy izy hoe ireto olony reto tsy isan'ny fiangonana satria tsy niara-niakatra tamin'ny fiangonana izy tany rehefa naneno ny trompetra farany fa tonga taty aoriana izy fa vovonjany reto olony reto dia ao amin'ny fanampiny fotsiny ngamo ny apokalypsy toko 7:1 dia hoe ary nisetroko ny fijaliany dia miakatra mandrakizay ary tsy manam-pitsarana na andro na alina zay miankohoka eo anoloan'ny bibidia sy ny sariny ary zay mandray ny mariky ny anarany ny 666 zany vakiko aminao zany mba ho fantatrao mba atonga anao iomany hoe tsy te hahita an'izany tsy te hiaina an'izany dia inona ny tokony atao hoy ny tompo miomana miambena zay ihany io zany ny antony mba nanaovako an'ity fotoana ity mihitsy mba hampafantatra anao ry kristianavany hoe tsy zava-dozany hoe andalo fahorimbe ary zany ho ihany antony nanesoran'i Jesosy ny fiangonana hialeto mialohan'ity antsony hoe fahorimbe ity ahoana kosa raha mikasika ireo vahoaka jiosy miisa 144 000 4,000 sy 4 sy ray hetsy avy amin'ny foko-pirenena 12 ny zanak'Israela ny zanaky Jakoba moa zany misy 12 lahy izy ireo no foko-pirenena Israela ireo ary ireo no ao anatin'ity le hoe 144 000 ity zany ozy ny apokalypsy toko 7 miresaka an'izy io moa tsy vakiko eto moa zany le ana fa resako aminao fotsiny hoe ina moa voalaza ny apokalypsy toko 7 miresaka an'izy ireo hoe nasy ireto 144 000 jiosy reto dia nasiana tomboka se ka 12 000 isaky ny foko jiosy izy ireo io le hoe 12 000 fois 12 manome 144 000 eto dia apetrako tsara fa jiosy reto 144 000 ireto fa tsy gasy ireo tsy frantsay ireo tsy amerikanina ireo tsy japonais ireo satria ny zanak'Israely tsy mitovy amin'izao tontolo zao mihitsy satria vahoaka voafidy io
ka noho izany misy mantsy fiangonana milaza hoe ao amin'zareo misy andreto 144 000 reto zay mantsy le clientélisme hoe mba atonga ny olona iazakazaka ho any amin'le fiangonana dia hoe aty aminay ato aminay a ny misy nireo 144 000 reo fa diso zany lagny zany fa ireo 144 000 reo iaho a dia jiosy ireo zanak'Israely ny 144 000 ireo a nasiana tomboka se satria ny mandalo fahorimbe eto ambonin'ny tany ny vahoaka jiosy mbola misy ary ny ankoatra n'ireo 144 000 reo mbola ho hitantsika reto a le hoe nambarany tenin'Andriamanitra hoe ao amin'ny apokalypsy 7:7 zao no voalaza ary nahareny isan'izay vao hisy tomboka se ao 4,4 amby ray hetsy no vao hisy tomboka se avy amin'ny firenen'ny zanak'Israely rehetra tanareo zay hoe avy amin'ny firenen'ny zanak'Israely rehetra tsy hafa fireneny reo fa tena jiosy reo olon'ireo nasiana tomboka se izy tao anatin'ny fahorimbe ary zay a no nahatonga an'izy ireo tsy ho tratrin'ny loza na dia miaina ao anatin'ny fahorimbe ary amin'izany fotoan'izany miraradraraka mihitsy ny loza avy any an-danitra mamonina ny olona na ny biby na manapozina ny rano manimba ny tontolo iainana mihitsy potika daholy fa reny loza ireny dia tsisy nahakasika anyreto 144 000 ireto fanarovan'Andriamanitra nisy le marika teo aminy teo le tomboka se zany napetraka teo amin'ny andriny ka ny apokalypsy 7 manambara an'izay ary tsy voakasiky ny loza mihitsy ireto olonreto na dia nandidina azy aza ny loza dia tsy nahakasika azy fa narovan'Andriamanitra ireto 144 000 reto tamin'izany fotoana ho amin'izany fotoana zany fa efa hitan'ny Jaona Melo zany sary rehetrarehetra zany fa ny fahamarinany dia ho hita hitranga indray andro any eto amin'ity zao tontolo izao ity ry havana misy tenin'Andriamanitra anankiray eto mba tiako vakiana kely aminao ato amin'ny Hebreo 9:4 hoy izy ny teny izay efa no hazavainy indray mandeha sady efa nanandrana ny fanomezana avy any an-danitra sy efa nandray ny fanahy masina ary efa nanandrana ny teny tsara n'Andriamanitra ny 15 zay nanandrana ny teny tsara n'Andriamanitra sy ny hery ny fiainana ho avy nefa ny emotra dia tsy azo avaozina indray ho amin'ny fibebahana satria nanombo ny zanak'Andriamanitra indray tamin'ny hazo fijaliana ka nanao azy ho famenarana lehoe ny emotra zao vampotona zao ry havana dia andro ny fiamorana zao tandremo ty miemotra ty iverina ny fiainana taloha indray any amin'izay ny lozana fa ohatr' izay no nahazo an'ireto olonreto ary ianao zay sanatra izany ka tsy lasa rehefa hiakatra ny fiangonana dikan'izany olona ny emotra ianao zany zay ka raha ve ianao mieritreritra hoe rehefa tonga anaty fahorimbe dia mba hiezaka amin'izay ho hibebaka amin'izay ho andeha tsaratsara andeha mahitsy amin'izay tsara fa tara zany eto le hoe tsy azo avaozina intsony fa nanombo fanondrony any Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana ianao noho izany mitandrema ho avy ny tompo ry havana dia hivavaka isika misaotra anao ry Tomandriamanitra tamin'ny ny fotoana zay nomenao androany sy ny fanazavana zay nentina teto petrako ampelantananao ny tsirairay avy zay nandrea zany hiafatra izany mba tena hiomana sy hiambina ary hitandrina satria tsy maintsy ho tanteraka zay rehetra voasoratra na ho amin'ny fiangonana na ho amin'ny zanak'Israely na ho amin'ny jentilisa eto amin'izao tontolo zao dia raina mandrakizay ny anaranao amen ho avy ny tompo ho avy ny tompo andray ny olonety ho avy ny tompo tsy